الله وبركاته. بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Dira simakasitra katika antumpo Allah subhanahu wa ta'ala ari hatsarana avy aminy hirotsaka amin'ilay mpaminany farany Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sy ireo fianakaviany ary ireo mpanaradiana azy rehetra tsy misy ankanavaka fa indrindra sika rehetra vahoaka mpanaraka ny finoana Islam izay mbola mitazona zany soro-dalàna mpaminany zany isaka mandrapahatongavany andro farany. Ka androany isika rahalahy sy ranabavy hajaina ato agnatin'ny finoana Islam dia mitondra antsika ny eritreritra zao androany mahakasika ny lohahevitra anankiray izay miendrika fanontaniana. Izany hoe wa kaifa istikbal shahru Ramadan. Hoe ahoana le fomba hitsenantsika izany le volana manankaja izany shahru Ramadan. Ny voalohany dia araka nambarin'ireo manam-pahaizana dia rehefa tonga zany volana Ramadan zany dia fa indrindra ankatoko zao volana Sha'ban zao dia tokony mipetraka ny planification zany hoe takhtit zany hoe hiatrehantsika zany volana Ramadan zany mba hatonga izany fifehezana antsika mandritra ny volana Ramadan zany mba azahoantsika tombony eo anatrehany tombotsika Allah subhanahu wa ta'ala zany. Ary misy nambaran'ireo manam-pahaizana ato agnatin'ny finoana Islam dia miteny izy ireo manao hoe al-wadhifa biduna takhtit asbab fashil. Zany hoe raha ohatra olona andeha hanatanteraka asa nambarany ireo manam-pahaizana hoe tsy misy planification zany hoe matetika zany tsy tonga lafatra tsy tomombana zany asa zay andeha atao zany satria tsika hiatrika an'izany volana Ramadan zany atsoatsy dia hanatanteraka karazana ireo asa maro izay ekeny Allah subhanahu wa ta'ala zany atsika. Ka androany zao milaza amintsika rehetra fa sahiatsika miteny mijoroa eo anatrehany tombotsika Allah subhanahu wa ta'ala hoe retireto zavatra tiako tanterahana mandritra an'izany volana Ramadan zany mba hatomombana zany fifehezana antsika mandritra an'izany shahrul mubaraka izany. Ary aorian'izay dia tsy mitsahatra antsika mamangataka manonona tonombavaka izay nampianariny mpaminantsika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam izay manao hoe Allahumma balighna Ramadan zany hoe averimberina antsika matetika io dua izay nampianariny mpaminantsika sallallahu alaihi wasallam amin'ity volana Sha'ban ity mba hatratrarantsika izany volana be feno fahasoavana izany. Ary ny manaraka dia tsy mitsahatra antsika mianatra ireo karazany ireo shurut zany hoe ireo lalàna mamehy ny fifehezana satria ny fifehezana dia anisany fanompoana zo raha jerena manokana eo anatrehany finoana Islam satria izy io dia anisany andry izay ijoroan'ny finoana al-Islam ka zay mampatonga anazy fanompoana ka tsy tokony atao kitaotao zany hoe atao tsy zarizary zany fifehezana zany ka miendrika isika rehetra vahoaka mpanaraka ny finoana Islam raha toa ka hianatra izany lalàna izany satria mila ianarantsika izany zay mampatonga hitatsika amin'ny fiarahamonina feno Islam matetika zany atsika mahita fa misy association maro be ONG miezaka magnatanteraka ireo karazany conférence religieuse mba hoe hazahoany ireo Islam tombotsoa manoloana an'izany fitsenana an'izany volana Ramadan zany. Ary ny manaraka dia tsy mitsahatra antsika mangataka fibebahana eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala zany tsika miezaka manao tauba manoloana ireo karazany haratsena maro izay vitantsika nandritra ny fotoana maro izay nilalovantsika raiky amby folo volana izay nilalovantsika mangataka fibebahana antsika eo anatrehany Allah subhanahu wa ta'ala ka engany mba ho raisiny Allah subhanahu wa ta'ala zany fibebahantsika izany. Ary ny farany dia todika amintsika rehetra fa indrindra antsika ireo ranabavy manokana izay mpanaraka ny finoana Islam maro amin'izy ireo noho ny antony voajanahary dia mety tsy nahatontosa tsy nahatomombana izany fifehezana volana Ramadan tamin'ny taona lasa zany izy ireo ka amin'ity volana Sha'ban ity dia tokony hiezaka ianareo ranabavy isany mba hameno zany hoe le fifehezana izay tsy vitantsika tsy vitanareo nandritra an'izany volana Ramadan izay lasa. Ka ny farany dia ny rariako amintsika rehetra dia mba hatratra an'izany volana feno fahasoavana izany. Wajazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.